ry malagasy mpiray tanindrazana manerana ny nosy, tompoko lahy sy tompoko vavy. Ampifaliana sy ampitiavana no itsidiako ny tokantranonareo tsirairay avy. Amin'izao takariva ny alahady fa 30 ny volana Mey izao. Izay andro akalazana ny fetiny reny no fotoana ny fanomezana ihany koa. Iresahantsika mikasika ny raharaham-pirenena mifandraika amin'ny ara-pahasalamana. Koa miarahaba aloha anareo reny malagasy rehetra amin'izao fetiny reny izao. Andro iray natokana akalazana sy ankasitrahana ny reny ny androany. Ary rariny sintsiny tokoa izany satria ianareo ilay nitondra voka. Nahitana masoandro, loharano nipoirana, fototry ny aina, ny taiza, nanabe ary nanome fitiavana. Koa mankasitraka anareo amin'ny zavadrehetra izahay. Ho ela velona, ho sambatra sy ho finaritra eo anivon'ny ankohonana sy ny fianakaviana ary ny firenenany ianareo reny rehetra. Koa mirary soa ho feno fitahiana n'Andriamanitra ho anareo. Ararotoka ihany koa izao fotoana izao anehoako fisaorana anareo rehetra tsy ankanavaka izay nandefa firarian-tsoa sy fiarabana ihany koa ary maro dia maro ianareo no naneo an'izany noho ny tsigerintaona naterahako androany. Makasitraka indrindra ary manamafy amin'ny vahoaka malagasy ny tenako fa anohy sy anokana ny tombonandro omen'Andriamanitra ahy anasoavana sy anarenana any firenena malalatsika dia i Madagasikara izany. Mirary fahasalamana feno ho an'ireo isaky ny tokantrano ny tenako ary dia mampahery antsika mpiray tanindrazana rehetra amin'izao ady iaraha miatrika izao. Ry malagasy mpiray tanindrazana, raha iresaka manokana mahakasika ny ady ara-pahasalamana atrehantsika isika dia toy izao. Tao anatin'ny 2 volana sy 2 herinandro tokoa mantsy no nandraisantsika ny fanapa-kevitra niverenana indray tao anatin'ny vanim-potoana ny amehana ara-pahasalamana sy nidirany Madagasikara indray tao anatin'ny andiany faharoa amin'ny tsy ady amin'ny tsy valanaretina Covid-19 ity. Maro ireo ezaka niarahantsika nanao. Nisy ireo fepetra silama noraisitsika iarovana ny vahoaka malagasy sy ho fitsinjovana ny mpiarabelona. Lamma tsy maintsy napetraka ireny izay mety nisy fiatraikany tamin'ny fiainantsika andavanandro ary nisy fiatraikany ara-ekonomika, ara-tsosialy izany ady natetrika izany. Nefa zavatra telo anefa no nibaiko atsika tao anatin'izany toe-draharaha rehetra izany. Ny voalohany dia ny tanjona napetraka dia ny anapahana ny roa mpifindran'ny ny tsy mikaretina na ny chaîne de transmission. Ny faharoa dia mba tsy siny ny fiatraikany mafy loatra amin'ny asa fiveloman'ny rehetra na ny fivelomana andavanandro izany. Ary ny fahatelo dia ny tsy hamaro ny olona lavy ny ty valanaretina ity. Tiako anefa ny milaza aminao fa ny fanapa-kevitra rehetra izay noraisina dia noraisina mba ahasoa ny mpiarabelona, mba ahasoa ny besin'ny maro indrindraindrindra. Areto dia milaza amintsika fa noho ny fandraisan'ny fitondram-panjakana andraikitra sy noho ny fahafoizantena n'ireo mpiantsehatra mivatana amin'ny ady amin'ny ty valanaretina ity, fa indrindra noho ny fiara-mientana sy ny fahatongavan-tsaina ny vahoaka malagasy dia azo lazaina fa naomby ny paikady izay napetratsika. Raha tsy ahivina sy anao jeritodika isika ny zavatra niainana nandritra an'izay fotoana izay dia tsapa fa niakatra hatrany ny tranga nanomboka amin'ny fiandohany ny volana marsa ary niparitaka aingana be ary dia niazo ny pika isika ny volana aprily iray manontolo. Toa izao ny antotanisa raha
hojerevantsika isaky ny 5 andro izany. Ny volana aprily, izany hoe ny 7 ny volana aprily, mandrapatonga ny faharoa ny volana Mea, dia 3,5 ny tranga voamarina fa ny olona mitondra ny tsy mikaretina coronavirus. Ny 5 andro nanaraka an'iny, izany hoe ny 7 ny volana Mea ka hatramin'ny 9 ny volana Mea, dia ny ena-tsasany ny olona voamarina fa nitondra ny tsy mikaretina, izany hoe 12,520. Ny 15 andro manaraka farany kosa, izay ao anatin'izao vanim-potoana izao, izany hoe ny 17 ny volana Mea ka hatramin'ny 19 ny volana Mea, izany hoe omaly, dia 3,000 ny olona voamarina fa nitondra ny tsy mikaretina, izany hoe ny ena atsasany isaky ny 15 andro ny olona voamarika fa mitondra ny tsy mikaretina. Ohatran'izay ihany koa ny ireo olona zay lavo ny ty aretiny mandoza ity, satria raha niainga tany amin'ny 120 ambizato isika ny tapany voalohany ny volana aprily, dia ny ena 3,70 zany ny tapany voalohany ny volana Mea, ary mbola ny ena trany satria dia 4,90 ny tapany farany amin'izao volana Mea izao. Noho izany dia maro ny ezaka nataontsika, fa raha fitinina dia niasa isika, niasa mafy, niasa haingana, ary raha efa natratra 7,50 ny tranga atao anatin'ny ray andro, raha ohatra ka voamarina zany tamin'ny 4 ny volana aprily, dia ankehitriny kosa dia efa manodididina ny 70 isan'andro eo ny olona voamarika fa mitondra ny tsy mikaretina coronavirus manerana ny nosy. Raisiko ohatra amin'izany ohatra ny tranga voamaly ny 17 ny volana Mea zany, dia 2,30 ny tranga vaovao manerana ny nosy, ary 9 monja ny teto Antananarivo renivohitra. Izany hoe andalam-pandresena anyty valanaretina itya ny malagasy. Ary hita taratra fa mialefy ny herin'ilay fahavalo iombonana rehefa niady mafy isika, rehefa indrindraindrindra niara-niatrika ary nanaiky ny fandaminana ny rehetra. Ezaka kely sisa dia ho resitsika miaraka ity arety mandoza ity, izay namozana namana, avana, aman-tsakaiza sy mpiray tanindrazana. Ary eto dia mankahery sy mirary fiononana feno ho an'ireo rehetra izay namoy havana. Fa na dia nisy aza kosa ireo lavo, dia tsara ny manamarika fa maro be ireo sitrana, ary miarahaba manokana azy ireo tsy maty foamanainy. Ry malagasy namako, betsaka ny nanahy fa ho zava-doza ny vokatra ho ateraka ity 2e vague ity, kanefa nandray ny fanapa-kevitra ara-potoana isika tamin'ny lafiny rehetra mba hiarovana sy anavotana ny ain'ny malagasy. Ny asan'ny mpitondra radio tokoa mantsy dia ny mitsinjo lavitra, ary raha tsy mametraka ny lamina sy matipaika dia mety efa feno sy tsy omby angamba ny hopitaly teto amintsika. Maro ny ezaka nataontsika noho izany. Anisan'izany ny lamina napetraka dia ny fanapiny ny toerana fandraisana ireo marary tamin'ny alalan'ny CTC19 sy ny nanovantsika ary indrindra nanovantsika ny hôtel o hôpitaly izay fanapa-kevitra naomby sy niavaka tamin'ny ady izay natrehantsika tamin'ity andiany faharoa ity. Teo ihany koa ny ezaka nataontsika tamin'ny fanafarana tao anatin'ny fotoana fohy
ny concentrateur d'oxygène, ny bouteille d'oxygène izay naparitaka nanerana ny nosy, izay nahafahana nanavitra sy nitsabo ireo marary marobe manerana ny nosy. Toy ihany koa ny fanapariahana sy ny fitsinjarana maimaim-pona ireo karazam-panafody maro iadivana amin'ity Covid-19 ity. Anisan'ny velirano natao ary lahara-pahamehana ny fahasalamana manakaiky vahoaka. Izay no antony nanorenantsika ireo fotodrafitrasa eny anivin'ireo distrika maro manerana ny nosy. Fitaratra zany asa fanavozana ny tontolon'ny fahasalamana izany ny CSB2 tany Sapony sy ny CSB2 tany Aranohira izay notokanana voatsoela akory izay. Artiky no manamarika fa miisa 100% ireo CSB2 manerana ny nosy izay naorina tao anatin'ny rotona monja no nanovantsika an'izany fotodrafitrasa zany. Eo ihany koa ireo hôpitaly manara-penitra misy 13. Anisan'izany ny any Antsalovo, ny any Iosy, ny any Maintirano, ny any Vohibato, ny any Manandriny, ny any Belohandroy, ny any Ambomasoa ary ny any Ankilizato. Feany dia tsy ho tany lavitry ny maso, tsy ho lavitry ny fitondrana intsony ireo zay distrikta rehetra zay anika adino atray. Eo ihany koa ny fampitaovana maro isan-karazana toy ny fanolorana ireo ambulance tsy mataho-dalana tany amin'ireo toerana lavitra sy sarodalana ihany koa. Fitaovana anisan'ny tena ilaina izany satria manavitra aina ihany koa ary efa namboarako ombenimbieny fa sarobidy loatra amintsika malagasy ny aina. Ry malagasy mpiray tanindrazana, mila tohizana ny ezaka efa vita. Koa tao aoriany ny fifampidiniana teo anivon'ny androm-panjakana telotota dia nanapa-kevitra ny fitondram-panjakana fa mbola mitohy ny amehana ara-pahasalamana manerana ny Repoblikan'i Madagasikara mandritra ny 12 andro manaraka. Koa toy izao ny fepetra iantrehantsika izany. Zavatra efa niritsika ary anisan'ny vokatra ny andrasantsika ny iverenana tsikelikely amin'ny fiainana andavanandro. Koa noho izany dia tsy misy intsony ny confinement total eto amin'ny faritra Analamanga, ny Asabotsy sy ny Alahady. Na izany aza nefa dia mbola voarara ny famorim-bahoaka mihoatra ny zato. Noho ny ezaka ny raisantsika rehetra sy ny ombonana ary noho ny fikirizana izay nataony olona tsirairay avy dia misokatra amin'ny azoma fa 4 ny volana jona ho avy zao ireo faritra rehetra izay nikatona. Anisan'izany ny faritra Analamanga, ny faritra Vakinakaratra, ny faritra Matsiatrambony ary ny faritra Anosy. Noho izany dia tsy misy faritra mikatona intsony manerana ny nosy. Tsara nefa ny manamarika fa na efa miena aza ny tranga vaovao dia mbola mila mitandrina hatrany isika ary entanina ny mponina mba hanaja hatrany ireo fepetra ara-pahasalamana rehetra. Ho an'ny faritra Analamanga, Vakinakaratra sy Matsiatra Ambony manokana dia mitohy hatrany ny fampiarana ny fepetra tsy azo ivezivezena amin'ny alina na ny couvre-feu manomboka amin'ny 12 ora alina kosa ka hatramin'ny 4 ora maraina izany. Mbola mikatona ny espace, ny karaoké, ny toeram-pandihizana amin'ireo faritra 3 ireo. Misokatra hatrany ny restaurant fa tsy maintsy manaja ny fepetra ara-pahasalamana sy ara-pidiovana ka ny atsasaky ny fahafahana mandray ny mpanjifa ihany no andraisana n'ireo olona amin'ireo faritra 3 ireo. Mikasika ny fivavahana afaka misokatra avokoa
ny toeram-pivavahana rehetra na ny fiangonana na ny moske eto amin'ny firenena saingy W ray ho an'ny olona roa zany hoe tsy maintsy ajana ny elanelana ara-pahasalamana ary arakaraky ny abean'ny toeram-pivavahana no andraisana ny mpino amafisina trany ary mila ajaina trany ny fepetra ara-pahasalamana rehetra afaka misokatra atrany ny tsenam-pokotany manomboka amin'ny 9 maraina parapatonga ny amin'ny 9 ariva ary manamafy atrany isika ny tenako fa tokony olona iray ihany no mietsena ary zay olona tokony hivoaka ny trano ihany no mivoaka mba ahafahantsika mandresy tanteraka ity areti-mandoza ity. Ny CTC 19 ao Andoharany Fotsy, ny CTC 19 ao Mamasina ary ny CTC 19 village voara sisa no misokatra. Akatona kosa ny CTC 19 Soamandrakizay sy ny CTC 19 Akorondrano manomboka ny alarobia ho avy izao, izany hoe ny alarobia faharoa ny volana Jona ka afindra any amin'ny CTC 19 hafa ny marary sisa mbola tsabony. Noho ny fienana eo amin'ny isan'ny marary dia akatona ny hôtel hôpitaux eto Antananarivo. Eto dia misaotra an'ireo tompony reny toerana fandraisam-bahiny rehetra reny nanaiky ny fandaminana sy ny fiara-miasa mba hoentina mitsabo sy manavitra ireo mpiarabelona amintsika. Tohizana hatrany ny hetsika fanaovana vaksiny manerana ny nosy satria efa voaparitaka any amin'ny faritra rehetra amin'izao fotoana izao ny vaksiny. Tiako anefa ny manamarika fa tsy atao ankaterena izany fanaovana vaksiny izany fa an-tsinjapo. Fa kosa ho fanomanana ny fandraisana ireo mpizahatany dia anao ezaka manokana isika amin'ny fanaovana vaksiny any Anosibe sy any Sainte Marie. Koa ireo olona rehetra tsy ankanavaka mihoatra ny 5-20 taona mpisehatra eo anivon'ny fizahantany amin'ireo toerana roa ireo dia afaka misoratra anarana avokoa izay mikasa sy maniry anao an'izany vaksiny izany. Ary isy toerana manokana izay atokana anaovana an'izany vaksiny izany. Mbola tsy azo atao ny mitondra razana voamarina fa maty ny Covid-19 na ny mivoaka na ny miditra amin'ny faritra rehetra manerana ny nosy. Saingy kosa raha voamarina fa aretina hafa izay tsy misy fandraisany amin'ny coronavirus na ny Covid-19 no nahafaty ilay olona dia afaka mivoaka amin'ny faritra amonjy ny fahasandrasana ny razana. Ny fandevenana ho an'ireo lavin'ny Covid-19 kosa dia tanterahana hatrany ny androny nahafatesany ilay olona izay lavo ary tsy mihoatra ny olona 10 hatrany no mandevina amin'izany fandevenana izany. Fepetra makasika ny fampianarana mba hitsinjovana sy amaranana ny toam-pianarana dia miverina an-tsekoly ny mpianatra rehetra manerana ny nosy manomboka ny alarobia ho avy izao, izany hoe ny alarobia faharoa ny volana Jona, ary ny minisitra ny fanabeazam-pirenena no manatanteraka ny lamima sy ny fepetra ara-pedagojika mikasika an'izany fiverenana an-tsekoly izany. Miverina mianatra ihany koa ny anjerimanontolo na ny université amin'ny faritra rehetra manomboka ny alarobia ho avy izao. Ka ny ministera ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa no mandamina izany lamima apetraka izany. Mikasika ny fitaterana, eniko sy voaraiko tsara ny fitarainanareo mpisehatra eo anivon'ny fitaterana izay ny sedra mafy kokoa ny fiatraikan'ny fepetra vokatry ny fikatonan'ny faritra maro teto amin'ny nosy. Tsarovy anefany
fa tsy maintsy noraisitsika noraisin'ny fitondram-panjakana ireny fepetra ireny mba hiarovana ny fahasalamana sy ny aitsika tsirairay avy. Manomboka amin'ny zoma izao zany, ny zoma fa efatry ny volana jona dia misokatra ny zotra nasionaly sy ny zotra regionaly rehetra manerana ny nosy, koa afaka miverina mandray ny asany avokoa arak'izany ireo mpitatotra sy ireo miasa rehetra eo anivony sehatry ny fitaterana an-tanety. Tsy maintsy manajatrany kosa nefa isika rehetra ny fepetra ara-pahasalamana, zany hoe na ireo kooperativa zany, na ny mpitatotra, na ny mpamily, na ny mpandeha. Tsy maintsy atao ny fandrarahana fanafody alohan'ny fiangana sy amin'ny fahatongavany ny fiara. Tsy maintsy ajaina hatrany ny fanaovana arovava orona ao anatin'ny fiara mandritra ny dia rehetra, ary eny am-pandehanana eny dia anamarina an'izany isavan'izany ny mpitandro ny filaminana, ka ireo rehetra izay tsy manaja an'izany kosa dia isy ny sazo manokana na tsy ahafahan'izy ireo manao ny asa raha toa ka miny mandika izany fepetra apetraka izany. Apetraka ihany koa ny manifolda ao anatin'ny fiara ho an'ny mpandeha rehetra, zany hoe tsy maintsy fantatsika iza ny nandeha tamin'ilay fiara nakaiza, ary mba hahafahana mahazo sy mijery ireo olona rehetrarehetra izay mivezivezy manerana ny nosy. Ny fitaterana entana sy ny vokatra dia azo atao hatrany, ary tsy misy couvre-feu ny amin'izany mba tsy hampalona hampasimba ny vokatra izay ho amidy sy hovatsiana manerana ny nosy. Misokatra manomboka ny azoma ho avy zao ihany koa, na ny azoma fa efatry ny volana jona 2020 sy 2020 ho avy zao, ny sidina anatiny izay iantsoroan'ny tsaradia. Tsy maintsy manao fitiliana na testa antigénika avokoa nefa eny vato ny rehetra adiny 3 melohan'ny fiangan'ny mpandeha, ka ireo izay vao marika fa tsy mitondra ny tsimikaretina no afaka mivezivezy sy mandeha manerana ny nosy. Mbola midy kosa ny fitaterana anabakabaka avy any ivelany sy makany ivelany mba hitsinjovana ny fahasalaman'ny vahoaka malagasy. Misy nefa mifanapa-kevitra efa noraisitsika fa ireo tompon'andraikitra tsy maintsy mamita ny iraka na ireo diplomaty na ireo atleta miaro ny vonina pirenena sy ireo sokajin'olona efa voarafitra tamin'ny filakevitry minisitra, dia ireo ihany no afaka mivoaka na miditra ny firenena. Mikasika ny fepetra ny asa, mbola tsy miasa ny olona marefo ara-pahasalamana na ny personne vulnérable. Ho an'ireo orinasa mampiasa olona mihoatra ny 500 amin'ny toerana iray kosa dia mbola mitoetra hatrany fa ny atsasaky ny mpiasa ihany no afaka miasa amin'ireny toerana ireny isan'andro. Mila amafisina hatrany ny fepetra ara-pahasalamana eny anivon'ny commune ambanivohitra, koa manasa ireo tompon'andraikitra rehetra na amin'ireo tanan-dehibe izany na amin'ireo commune ambanivohitra mba anetana ireo mponina rehetra amin'ny fanajana ireo fepetra ara-pahasalamana, mba hitohy hatrany ny ezaka izay efa napetratsika, ary indrindra ao anatin'izao vanim-potoana ianitsika izao dia miditra ao anatin'ny vanim-potoana ny atsikitsika na ny ririnina. Koa noho izany dia mbola eo anivontsika eny ity valanaretiny ity, ka tokony tsy vahavaa ny fandraisana andraikitra sy ny fanajana ny fepetra izay efa napetratsika. Mikasika ny fepetra fanampiny, ireo gouvernoura isaky ny faritra no mandrindra ny fandraisana ireo fepetra samihafa mifanaraka amin'ny toe-javatra misy any atoerana,
kanefa kosa tsy maintsy ifampidiniana mialoha amin'ny ministera ny atitany sy ny fitsinjaram-pahefana izay fepetra ho raisy ny faritra tsirairay avy. Ry malagasy mpiray-tanindrazana, mbola mitoy ny fiatrehantsika an'ity valanaretina ity, saingy mbola miatrika ady hafa ihany koa isika ankehitriny, dia niady amin'ny fahantrano, niady amin'ny tsy fanjari-tsakafo, ary eo ihany koa niady amin'ny tsy fandriam-pahalemana. Mitoy ny asa fanarenana ny toe-karena sy ny fampandrosoana rehetra voafaritra sy voalaza ao anatin'ny velirano. Ho tohizantsika ny foto-drafitrasa samihafa manerana ny faritra rehetra, ary ny tanjona dia tsy sintsony ny distrikta adino fa mba hipaka hatrany fotony ny fampandrosoana hoentitsika. Andro vitsy lasa tokoa izay dia nametraka ny base militaire opérationnel avancé tany Akory, faritry Iorombe, izay ametrahana ny fandriam-pahalemana maharitra manakaiky ny vahoaka isika. Izany dia nahitana vokatra sahady tany atoerana, satria dia efa miisa 150 ny omby tavaverina noho ny ezaka nataon'ireo vondron-tafika zay napetraka tany, ary betsaka ihany koa ireo malaso zay voasambotra tao anatin'izay andro vitsy izay. Mahavelom-bolo tokoa izany vokatra izany. Kanefa ny midadasika i Madagasikara, betsaka ny asan'ny ratsy, ary eto dia miondrika ampanajana eo anatrehan'ireo mpitandro ny filaminana sy ireo fokon'olona izay namoy ny ainy nandritra ny fanafiana nataon'ireo dahalo tany amin'ny fokotanin'ny Benonika, commune Lavaranty, distrikta ny Midongy Atsimo, andro vitsy lasa izay. Efa manao ny ezaka ny vondron-tafika miisa 400 nalefa manokana any atoerana ankehitriny, ary mindro matoky aho fa isy vokany izany ezaka zay ataontsika izany mba hampandro fahalemana iny faritra, indrindra fa any Midongy Atsimo io. Fantatro ny fahoriana ny anjady tamin'ireo fokon'olona izay rava fananana, ary eto dia milaza sy mampananteny fa isy fanampiana sy fanarenana ho atao eo anatrehan'izany zavatra sy hitranga izany. Teo amin'ny sehatry ny fifananana ara-panatanjahantena kosa dia vaovao mahafaly no niainantsika andro vitsy lasa ihany koa zay, satria dia nanakoako manerana ny Afrika indray ny lazan'ny Madagasikara tamin'ity herinandro ity, no ny vokatra tsara izay vitan'ireo atleta malagasy, satria dia nibata fandresena ka tompon-daka ny Afrika teo amin'ny taranja fibatana fonjam-by tamin'ny sokajy latsaky ny 520 kilao lehilahy sy ny sokajy latsaky ny 570 kilao vehivavy i Madagasikara. Noho izany dia nahazo medaly volamena 8 isika malagasy, medaly volafotsy iray ary medaly alimo 3, ary navita nanamotsana ny record d'Afrique tamin'ny total olympique sy tamin'ny arraché isika malagasy. Noho izany dia tolorako fisaorana manokana ireo tanora malagasy izay nanandratra avo indray ny voninahim-pirenena. Ry malagasy mpiray-tanindrazana, miara-miatrika ity valanaretina ity isika, ary ny fitondram-panjakana dia eo anilanareo mandrakariva, eo anilan'ny mpiray-tanindrazana hatrany miaro sy mitsinjo ny vahoaka malagasy. Io andalam-pandresena isika amin'ity ady ara-pahasalamana na ny coronavirus ity.
na eo aza nefa izany tsirim-panantenana izany izay efa hita soritra dia tsy maintsy may loatrany isika satria mbola eo anivo ny fiarahamonina itya tsy mikaretina ity ary averiko mandrakariva fa ny fitandremanao no ahafahanao miaro ny tenanao sy miaro ny mpiarabelona ary mitaky fitandremana avy amintsika tsirairay avy izany ezaka iombonana izany. Ry malagasy avako, ny fanarahantsika ny lamina rehetra izay apetraka no andresentsika ity valanaretina ity izay tsy ho fandresen'olona tokana na fandresen'olombitsy fa ho fandresen'ny malagasy iray manontolo izany. Tsy tokony ho voazarazara ny hevitra tsy mitovy sy ny fankalana isika. Tsy mila fandranitana sy fanakorontanana intsony ny malagasy ankehitriny. Ampy zay ny fifampiatsiany fa tokony ampanjakana ny firaisan-kiny ary aoka tsy ho ararotina ny fahasairanana sy ny fahantrana vokatra izao valanaretina izao. Izao ny fotoana tokony anehoantsika ny fitiavan-tanindrazana entina manasoa ny firenena sy ny mpiray tanindrazana. Firenena afaka mandresy ny sedra rehetra isika rehefa miray iny, rehefa miara-mandroso ary indrindra rehefa manana vina ny mpitondra sy mpitarika. Izay no anaovako antso ombieny mba hisiny ny firaisan-kiny, mba hisiny ny firaisam-po sy ny fiara-mientana manoloana ny fiatrehana ny raharaham-pirenena ary indrindra ny ado-sarotra izay atrehantsika. Izay no mahamalagasy antsika satria iray ny malagasy, iray vatsy, iray aina. Malagasy vonona hiatrika ny sedra, malagasy vonona hiarina sy anarina ny firenena ny malagasy. Eto dia isorako erapo eratsainy ny vahoaka malagasy tsy vaky volo, ny piasan'ny fahasalamana noho ny fanoloran-tena sy ny fikirizana izay nasehon'izy ireo mandritra nyty ady izay atrehantsika ity. Ny mpitandro ny filaminana sy ny tafika malagasy, ny mpikaroka sy ny siantifika, ny mpiara-miombonantoka sy ireo rehetra nanampy nanolo-tanana ao anatin'izany ady izay atrehantsika izany. Isorako ihany koa ireo rehetra tsara sitrapo na natotosa fampaherezana ara-panahy ary mangataka antsika rehetra hitondra ambavaka hatrany ny firenena. Ry malagasy mpiray tanindrazana, tsy lavo i Madagasikara fa mijoro hatrany ary voamaika afaka mampiseho ny ampim-po-pirenena sy ny fitiavan-tanindrazana isika rehetra. Ny zavatra rehetra tokoa mantsy dia misy lalan'Andriamanitra avokoa, koa apetratsika eo ampelantanany ny vina sy ny asa rehetra hoentina anavotana sy anarenana ny firenena. Masina ny tanindrazana, misaotra tompoko lahy, mankasitraka tompoko vavy.